avec Yes. C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. Partout où vous êtes, étudiez depuis chez vous. Rejoignez la formation à distance de l'UPRIM. UPRIM Manouchawanao ni Vavao. Université privée de Madagascar. El Mondes assure un résultat exceptionnel. Faites confiance à El Mondes. Manouchanon ni Vavao. raha toka fitsinja ra-pahefanafana mampandroso ny firenena no miadina teto amintsika hatrizay fitsinja ra-pahefana amin'ny hery famiretana no mitranga amin'izao fotoana raha ny zava-misy no jerena tafiakatra telo ny olona voasambotra mitandro ny filaminana tao anatiny 2 amin'ny fitopolo ora ao nosy mitsio vokatra ny tsy faneken'izy ireo ny fanomezana tany ho an'ny vahiny mbola mitony fitsoam-ponenana any amin'ny komuna ambanivohitra tany Ambaomatsara sy Ambodinono Karangalana vokatra ny fisamborana sy aza lambo ataon'ny mpitandro ny filaminana mandray baiko avy amin'ny fanjakana manjaka ny sito mahery tsy mifandrobana ao Majanga tapin-tanàna Tatoato ary eny amin'ireo fatra misy lalan-dratso ny fanararaotandro Jiola nametra-pialan'androany ny filoham-pirenena Romanianina no nitsikira mivavay mikasika ny fikifirany fahefana taorian'ny fividianana filoham-pirenena ny volana Desambra ny antsiprian'izay Mgadondray ny amvaloralina fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fitalavitra kolo atenina ny araba tomboka lasy tombovavy manasana ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany tony mahazatra matoan-datsoratra nondeha nokafatsika ny fiarahana amin'ity ala ity raha toka fitsinja ra-pahefana ahafahana mampandroso ny firenena no miadina teto amintsika hatrizay fitsinja ra-pahefana amin'ny hery famiretana no mitranga raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao no jerena ny hitatra any amin'ny faritra maro ny fanampenam-bava sy ny fisamborana etsisero ka eto Andriatsilavo miamafana ny toetra raha ao Vatomandry ao Antsiranana sy Ambilibe amin'izao fotoana ary manao toivakana araka ny fomba fiteniny fisamborana ataon'ny Zandary tsy ny andriela na dia mbola izy rery aza ny teo anoloan'ny lapan'ny tanàna ao Antsiranana tonga ny Zandary ny sambotra ilay mpampianatra avy hatrany voalaza tamin'izany fa fitaomana olona ikomy no antony ny samborana azy aneo hevitra tsy manaiky ny faniliana ny ben'ny tanàna lany ka nahazo salanisa 5 faingo raika amin'ny 70 isanjato tamin'ny fifidianana farany teo izay ny soloana PDS no tanjony mbola mitoy ihany koa ankilan'izay ny fisamborana sy ny fitsoam-ponenana any amin'ny komuna ambanivohitra tany Ambaomatsara sy Ambodinono Karangalana noho ny fisamborana sy ny azalambo ataon'ny mpitandro filaminana mandray baiko avy amin'ny fanjakana Foibe any amin'ny distrika ny Vatomandry iny tamin'ireo olona 7 voasambotra olona misa 12 miandamy ambavy hatreto ny mbola voatazo ny Zandary ao Vatomandry miandry ny fiakarana fampanoavana mbola misy ihany koa ny voasambotra ao Ambilibe izay mety isy fifandraisany amin'ny fiarovana ny tanindrazana tsy ho lasa ny vahiny raha ireo no jerena tsy misy intsony ny safidim-bahoaka tsindrim-pahefana sy fanapahan-kevitra mamoritra ny vahoaka avy hatrany no setrany raha matahora fisamborana no miseho raha vao misy maneho hevitra tsy mifanaraka amin'ny fomba fijeriny mpitondra vao tela kory nefa ny 7 febroary lasa teo nanamafy ny mpitondra fa ady ho an'ny fahalalana no nisy tamin'izany fotoana tamin'ny 7 febroary 2020 izany aiza ho aiza izany isika amin'izao fotoana 12 taona aty aoriana ady natao tamin'izany fotoana ny tsy vangongony ny fahefana aty amin'ny fanjakana Foibe ka olona iray no mandidy sy manapaka amin'izay rehetra miseho sy mila vahaolana eto amin'ny tany sy ny firenena ady natao ny ametrahana izany hoe fitsinja ra-pahefana ka iainga avy amin'ny vahoaka iny fotony ny fahefana fa tsy ho takaly ny tombotsoan'ny olombitsy sy ny fifikirana amin'ny fahefana lavitry ny afo ny kitay raha ny zava-misy no jerena ary to fitsinja ra-pahefana amin'ny fanaovana hery famoretana indray no mitranga raha to mantsika teto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina no nahitany zany raha matahora fanampenam-bava sy fisamborana izany teo aloha miparitaka manerana ny faritra indray zany amin'izao fotoana midika izany
fa tsy miraharaha izany atao hoe demokrasia sy fitsinjaram-pahefana izany ny mpitondra izay mety aminy izay ahafahany mifikitra amin'ny fahefana no irosoana izay hitany fahaisolelaka aminy anao ny tompoky mandrakariva no tsy maintsy apetraka hitantana ny komuna ka na iza lanim-bahoaka rehefa tsy manaiky-baikona dia soloina avy hatrany tadiavina amin'ny fomba rehetra ny fomba hanesorana azy. Mbola misy ve ny demokrasia amin'izany? Mbola misy ve ny atao hoe tany-tandalana? Rariny raha toa ka miova ny fomba fiterin'ny olom-pirenena, tsy fahadosoana velively ny mitaky fanovana, indrindra amin'ny fomba fitantanana ny firenena. Ao anatin'izay fisamborana sy endrika raha matahora samihafa izay, tafiakatra telo ny olona voasambotry ny ampitandro ny filaminana tao anatin'ny 2 ora, vokatry ny tsy faneken'izy ireo ny fanomezana tany. Tsy nisy ejy-bahoaka fa ireo izay fantatra fa tsy mankasitraka ny tetikasa sainy ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina any an-toerana izay atao any Nosy Mitsio amin'izao fotoana izao, samborona sy anaovana raha matahora. Onona sainy. Olona roa androany no nosamboriny Zandary tao amin'ny Nosy Mitsio ary mbola misy afaka roina araka ny loharanom-baovao avy amin'ny firaisamonim-pirenena. Tafiakatra telo araka izany no voasambotra nanomboka ny sabotsy teo no mankaty ary ina hitombo ny tarehimarika. Ny sabotsy teo tsahivona nalainy mitandro filaminana avy amin'ny Zandary Marivo maraina tao an-tranony tao Ambilobe Iandriatsidiso Jaokamisy mpitarika ny firaisamonim-pirenena manariny ary notazomina mandrakandroany. Nisy ihany koa ny Zandary hafa nalefa tany Nosy Mitsio ny fanindran-dalana tamin'izay ka olona roa no fantatra fa voasambotra ary mbola misy afaka roina ireo rehetra ahina ho mpizara vaovao amin'ny mponina ho Mitsio. Eo anatrehan'izany, firaisamonim-pirenena maro na eto an-toerana na any ampitan-dranomasina no mitaky ny amoana ny anton'izao fisamborana izao fa ihany koa ny amitsorana tsy misy atakandro ireo rehetra voasambotra amin'ny ity raharaha ity. Ny alatsy manainy maraina zao no tokony ho tapitra ilay fitazonana tao Andromaso io ka manatena mafy izay kolektif tany sy ireo fikambanana rehetra ao amin'ny firaisamonim-pirenena ary ireo fokon'olona ny fotony miara-miasa amin'ny Jaokamisy fa azo fahafahana tanteraka izy. Ny fantatray momba ny Jaokamisy dia ny fahavonony hatrany manao ny asany amin'ny mampiandraikitsy ny fikambanana ao amin'ny firaisamonim-pirenena magnariny azy, mifanohana sy manampy ny fokon'olona ny fotony manana olana isan-karazany izy. Anisan'izany ireo olona eo amin'ny tany izay rahana miasa na manoloana orinasa efa tafapetraka izany na manoloana tetikasa ka saina apetraka any amin'ny faritra Diana ka mazava fa manohitohina ny zo fototry ny mponina. Tsy nisy eloka na fandikan-dalàna nataon'ny Jaokamisy teo mpanaovana ny asany raha ny fahafantarana azy ka mampieritreritra lalina hoe fa inona ary ny tena antony mahatonga ilay fanadihadiana maka zao endrika izao. Sy antony hitazonana azy any amin'ny Gendarmerie mandritry ny andro sy alina maro. Hatreto tsy mbola fantatra mazava ny antony fa raha ny fanikevitra ireo mpikambana eo anivon'ny firaisamonim-pirenena manariny no izy miaro ny tsy hanomezana ny vahiny sy ny mpanambola amin'ny fomba tsy ara-dalàna ny Nosy Mitsio. Noho i Jaokamisy miaro ireo vahoaka ao amin'ny taniny ka arovany noho ireo zo samihafa vao hitsakitsaka. Noho izy mampaneno lakilosy ka manelingelina ny fitondram-panjakana ny faneho-keviny anton'izao fisamborana azy izao sy ireo roa hafa ary antony karohany ireo rehetra miaro ny taniny. Raha iverenana 5 taona teo izay no tsy navelan'ny karakara ny taratasy tany ireo vahoaka tao amin'ny Nosy Mitsio na antony sambadrarany fananantany ny asa rehetra momba izay na titry io na fizarana sy ny sisa. Anton'olona izay ny tompona ndraikitra tamin'izany fotoana noho ny fanadiovana ny fananantany atao ny fanjakana. Mandrakandroany tsy navelan'ny kitika sy ny aro ary nampanara-dalàna ny tany ny ireo vahoaka. Nanomboka mazava taty aoriana hatramin'ny nilazan'ny Andry Rajoelina fa anangarana hôtely lehibe 5 étoiles. Ny volana Desambra teo, araky ny lahatsoratra navoaka ny Africa Intelligence, nisy fifampirarahana teo amin'ny Andry Rajoelina sy mpandrarahan-teratany vahiny iray. Efa nisy ve ny fifanarahana? Ofisialy ve sa tany ambadika? Efa nisy vola voarain'ny mpitondra ve avy amin'izay nahazo ny Nosy Mitsio? Ohatrinona ry atao inona izay vola izay? Teratany vahiny tokoa ve sa teratany malagasy? Sa tsy misy indray ilay resaka momba izany sy ny tetikasa ho an'ny fizahantany? Inona no antony irosoana amin'ny fisamborana ireo rehetra maneho hevitra sy tsy mankasitraka io fanomezana tany ho an'ny vahiny na mpanambola io? Fanontaniana iandrasam-baliny ireo avy amin'ny fitondram-panjakana ary avoaka eto amin'ny fampahalalam-baovao amin'ny anaran'ny mangarara. Nosy Mitsio izay ahitana ponina eo amin'ny 504 eo mivelona amina velara-tany 2 hektara any amin'ny faritra avaratra andrefany Madagasikara anelanela ny Nosibe sy Antsiranana. Ahoana ny zon'ireo vahoaka ireo izay miaina mivelona amin'ny taniny?
ny lalàna iraisam-pirenena nankatoavin'i Madagasikara izay mametraka fa tokony ampahafantarana mialoha ny mponina ary akana hevitra ankalalahana ny amin'izay asa natetika asakasaina ho atao eo amin'ny toerana misy ny fonenana ka fantatra fa isy fiatraikany amin'ny andavanandrony. Nisy ve izany sa tikano tsy tikano no natao? Ary zay rehetra mitsipaka na olon-tsotra na firaisamonim-pirenena dia niarany raha matahora ary nolazaina fa tetika asan'ny filoham-pirenena no mandeha. Anao ahoana no avin'ireo mponina amin'ny nosy mitsio? Ho alefaiza izy ireo raha anaovana ilay tetika asa lehibe momba ny fizahantany ny toeram-ponenany, toeram-pivelomany, toeram-pianarany ary toerana manana ny kolontsaina mampiavaka azy. Ho arahina akaiky ary ho ampitaina eto amin'ny fampahalalam-baovao ny fivoaran'ny toedrara. Ao anatin'izay fisamborana samy avy izay fa hiazo ny distrika ny Vatomandry vetivetsika, mbola mitohy ihany koa ny fitsoaham-ponenana any amin'ny commune ambanivohitra Tanambao-Mahatsara sy Ambodinonika Rangalana vokatry ny fisamborana sy ny azalambo ataon'ny mpitandro ny filaminana izay mandray baiko avy amin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Voatery miafina any anaty ala ireo mpanao fihetsiketsehana na miakatra ao amin'ny renivohitra ny distrika ny Vatomandry ihany koa, mialokaloka ao ambany fiarovany solombavam-bahoaka any an-toerana mba tsy ho voasambotry ny mpitandro ny filaminana. Erinora Zafamanina Kolo Toamasina. Voatery tsy maintsy mandao ny trano fonenany avokoa ireo izay tsy mankasitraka ny fametrahana ny ben'ny tanàna Irmar Manantsara Gabriel Fidel ao amin'ny commune ambanivohitra Tanambao-Mahatsara. Efa ao anaty lisitra avokoa ireo izay tokony ho samboriny ny mpitandro filaminana raha ny fitantarany ireo izay miaina ny famoretana any an-toerana. Mitsokana anaty ala avokoa hatramin'ny zaza amam-behivavy. Ny sasany namakivaky ny alina tontolo niakatra ao amin'ny renivohitra ny distrika ny Vatomandry nanotrona ireo avany voasambotry ny mpitandro filaminana. Nanatona ny solombavam-bahoaka izy ireo mba ahazo fiarovana tsy ho voasambotry ny mpitandro filaminana. Rariny sitsiny loatra raha ohatra ka mitsangana ireto vahoaka ireto izay nangalarana satria nahodina noterena natao didijatona ny fametrahana ny candidat izay tsy lany ny bahoaka. Ina moa zany no atao hoe demokrasia izay tokony misy eto amintsika izay ifatoatsika imasoan'ny malagasy zany atao hoe demokrasia izany nefa ny ankehitriny izy io dia hitanareo fa verzo reto namana reto matoa verzo dia tokony hoe olona tsy afaka mifidy nefa ny olona nifidy daholo ireo ary natao botolo zany ny fametrahana an'le candidat anankiray. Tsy fantatsika hoe nisy fahagagana fitaiza moa zany fa ny candidat izay nahazo ny teneny teo moa zany efa ho 75% no natao tsy nisy fa ny candidat izay tafiakatra tamin'ny 25% no apetraka amin'ny sezaka. Malahelo ny tena sady voadona mahita ny alahelo reto bahoaka ireto raha nanantona anay izy ireo satria mba nangataka hoe arovoko azy madame fa sahirana zay ty. Ahoana moa nitondrana any amin'ny commune misy an'ireto olona tsy lany ireto hoe enao tsy mambahoaka nefa enao miziriziry amin'ny toerana dia tsy lamina mitsy ange izany commune izany isika nefa samylina amin'izany atao hoe fandriam-pahalemana izany. Lehilahy amam-behivavy miisa 420 hatreto no mbola voatazon'ny zandary ao Vatomandry miandry ny fiakarana fampanoavana. Ny dimy kosa nahazo sazy miantona ary iray no afaka madiodio hatramin'ny androany. Vohitsakitsaka avokoa na ny zon'olombelona na ny demokrasia hoy ny solombavam-bahoaka voafidy tao Vatomandry manoloana ny fisamborana sy ny azalambo atao andro amanalina amin'ny vahoaka na Tanambao-Mahatsara sy Ambodinonika Rangalana. Tsika zany miaraka mahita efa tsy misy resaka droit de l'homme voahaja intsony zany amin'izao, tsy misy resaka demokrasia intsony ka izay no tatitra netiko tany satria izay le zava-misy. Fa kosa mba manatena ny fahendreny reto autorité izay misy eto antoerana mba hijery amin'ny antsakany sy andavany ahafahany na ny olona voasambotra na ireto olona reto misakafo mba mipetraka ampilaminana. Aiza ve moa ka vahoaka tanampolo nefa ny Emoreg efa tomobila telo no tonga tamin'ny ty herinandro ity ary mbola mitohy misy renfort zany alefa avy any Antananarivo ohatrany hoe lasa tany misy ady misy lagera misy ny itondrana ny vahoaka misy eto Vatomandry ka mampalahelo vizana matahotra zany no ery famoretana mahazo an'ireto olona ireto nefa ny mba manontany fotsiny ny zoany araka n'le no teneniko teo. Misy famoretana ihany koa dia le
les candidats lany tao Antanambomatsara dia nahazo menace hoe tsy maintsy affectena mandeha ny Marolambo. Zany sisa no zavatra miatra eto amintsika ka mba mampalahelo ihany. Efa ao anaty lisitra avokoa raha ny nambaran'ireo mponina ny anaran'ireo olona anaova ny mpitandro filaminana Azalambo ka nahatonga ny fitsoam-ponenana. Andranomasina no tantaran'ireo vehivavy ny aina ny zavanisy. Fa marobe fianakaviananay voasambotra aty. De nefa le taratasy natao efa ny fagnazavagna tsy hisy ny fahasamboran'olona satria tsisy zavatra simba, tsisy hoe zavatra hoe na olona naratra. De zao misy olona ndraikany voasambotra aty efa maromaro. Sasany azany alaigna andragno amin'ny valoalina fatoragna saina karaha hoe criminel io. Fatoragna tagnana katrokatra amina saina amina tongotra. De gaga zay efa aty zay zao mandeha magnotrona le avanay de mbola miteny koa mbola misy efapolo koa andeha alaigna nagnino ma zay le vahoaka ve zany tsy mahazo maneo le zavatra agnatin'ny fony nefa zeny tsisy zavatra ny samborigny sa zao mihitsy ve zany mahazo ny olona ambany volo tsy mba mahazo maneo le zavatra avy agnatin'ny fony mihitsy zany le olona fa vao mietsika kely de fa menacegna amina base lacrymogène satria zany ny zavatra nahazo anay takagny. De tegna malahelo zany zay tegna malahelo tsy vitan'le jaly efa mahazo anay nandritra n'le 5 taona zao zay mbola kavoaka aty koa samborigna de karakory ihany ma zany izy io zany rehefa ohatra ka le voafidy efa misy olona zany no voafidy tokony azavaigna hoe efa misy olo voafidinay rô de igny ihany apetraka anay fa zay azasaigna mifidy hoe ampiady anay samby zay fogna mifidy zay anefa le agnatin'ny sitrampolo zareo ihany no apetraka akeo zany ane le olagna le zavatra efa elanelagna maro be zao ve elanelana vato de lasa le vahoaka madinika ampedivina de le zareo ambonimbony avakeo raha manambotra fogna koa amina vahoaka madinika de zay migna tegna misy olona aminay akagny tegna efa ny sarabazagna efa vita tsitsika mihitsy azany efa ny sarabazagna efa tsy mifampibidibidy koa zany de zao de lasa zay samby madinika ihany no ampedivina zay zany de tegna malahelo fiarahamonina anay de lasa simba mihitsy hatramina ray aman-dreny sy zanaka zao de lasa misaraka mihitsy satria samy managna an'le raha agnaty eritreritra ananjy. Bomba lacrymogène ve ampiarina amina vahoaka gendarme mbana miaramila mbana ino tia sakamainty zakainjare io ino tia fitaovam-piadina efa nizakain'ny colonel zay de tegna vognona iady tsy zany zakain'ny to colonel ny zakan'izany hoe vognona iady zay satria le zavatra enonay marobe hoe nisy zany dorotragno ino zany nefa le zavatra lasa tsy contraire tam'le zavatra hitanjare le zavatra niseho zay sady tsy namon'olona tsisy raha naratra fitaovam-panjakana tsisy naratra na de ray aza de olona force marobe no entinjare tako nalahelo ny fomba oka de zao zavatra nytenen'ny colonel mametrany zakain'ny colonel andreo fitaratasy fitorina 10 farafakeliny de milamina ndre de samy magnano fiaignana anazy zakain'ny colonel de lamina vahoaka de atreto milamina ndre fa tsisy olo samborona zany de nzag colonel hoe raha misy lista hoe olona ho samborona de avoe zay taratasy zay izay chef izy ty i adjoint maire nalaka an'izany lista olona hoe ho samborona de raha ohatra ka misy zany taratasy zany zakain'ny colonel avoaka de rovitana masom-bahoaka de kanjo taty afara de misy an'izany fisamborany malahelo fonay satria lasa vohitsakitsaka ny zoma olombelona ny fangatana la de avoay de olona le olona samborona re tompoko avoay fa malahelo be fonay zany mizaka zany vadiko de tafahidy ko avoay tegna mangataka fitondram-panjakana fa i tomobile district avy de atao fitaterina olona isazina olona sady tsy nangalatra malahelo foko fa ampiana la avoay zon'olombelona fa malahelo foko atreto mialokaloka ao vatomandry avokoa ny mpanaraka ny fianakaviany voasambotra hatramin'ny androany miandry ny fiakarana fampanoavana miparitaka tambazotra tserasera ho maliny diplôma azo ny zanaky ny filohan'ny pirenena avy amina université iray any velany trano izay hita rafana fa tsy matokony politika napetrany hitondrana ny sehatra ny farabeazany eto amin'ny firenena ny filoha raha ny fanio-kevitra mpamakafaka politika nanaovana fanadiadiana tamin'ity androany ity kalitaon'ny fampianarana ambony eto amintsika izay latsaka ambany amin'izao fotoana izao Daniela Minoso
raha ny tarehimarika farany navoaka ny aide scientifique index laharana fahatelo amin'ny 16 no misy ny université malagasy raha aty Afrika, laharana faha-107 sy iray alina kosa raha maniran-tany. Ireo tarehimarika ireo izay azo hitarafana fa latsaka ambany ny kalitaon'ny fampianarana ambony eto Madagasikara ankehitriny. Antony izany tsy fanomezan-danja ny fampianarana amin'ny ankapobeny sy ny olana maro lafy miainga amin'ny rafim-pampianarana hoy ny mpampianatra mpikaroka nanaovana fanadihadiana. Latsaka ambany dia ambany ny kalitaon'ny fampianarana ambony eto Madagasikara. Azo zaraina roa ihany ny zava-misy eo amin'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa satria raha toa ka jerena ny fampianarana amin'ny ankapobeny mijery ny rafitra misy sy ny fiainan'ny mpianatra sy ny mpampianatra, ny fitaovana sy ny fotodrafitrasa rehetra dia tena mipetraka izay fahambanin'ny laharana mirefarefa izay. Manoloana izany, tsy nijanona nanolotra sosikevitra tany amin'ireo ministera tompon'andraikitra ny teo anivon'ny syndicat CSS anarenana ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa saingy tsy mbola nankatoavina hatramin'izao. Ho anay syndicat manokana CSS mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra dia efa nanolotra tsy ankijanona sosikevitra momba ny anarenana ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa izahay, ary efa eny ampelantanany tompon'andraikitry ny ministera piahy izany sosikevitra izany ary marihana fa ireo vahaolana ireo dia efa ny fampiresahana tamin'ireo tompon'andraikitra isan'ambaratongany fa mahavaha ny olona ny fiverimberenan'ny fitokonana na ataon'ny mpianatra na ataon'ny mpampianatra eny anivon'ny anjerimanontolo, mampilamina tanteraka ary manarina ny kalitaon'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Raha izay zava-misy izay tsy mahomby ny politika hitondra ny mpitondra ny fanabeazana eto amintsika, raha ny tamanerana ny tambajotra tserasera omaly anazy diplôma avy amin'ny université avy any ivelany zanaky Andry Rajoelina, izany no hitarafana fa tsy mahatoky ny kalitaon'ny fanabeazana eto amintsika ny mpitondra. Manao tsintsina ny zava-misy eo amin'ny fanabeazana eto amin'ny firenena hoy ny mpamakafaka politika. Fa ilay mpitondra izay tokony ataoko hoe hatokony tenany, hatokony politika apetrany hitondrana ny fanabeazana eto Madagasikara, ary tokony hatokony vavavoaka ny amin'ny hoe ny asa ataony ny politika apiariny amin'ny fanabeazana eto Madagasikara dia tena ahafahana mampandroso an'ilay firenena manomboko izao ka amin'ny hoavy sy ny aniariana rehetra. Dia eo zany ny tokony amin'ny koa farafahakeliny amin'ny tokony ho fitaratra avy amin'ny mpitondra ny hoe manaiky ary matoky ny politika mpanabeazana sy fampianarana eto amin'ny firenena izay izy ihany namola vola azy ary izy ihany mampiatra azy ny mpitondra. Dia eo zany mampametraka amin'ny fanontaniana hoe na lasa govava fotsiny ny ireo mpitondra na mpitaro-bato vilam-bava na tsy mino ny zavatra ataony sy tsy matoky ny ezaka ataony. Abetsaka ireo mpampianatra mpikaroka manana ny maha-izy azy sy sangany amin'ny lafiny samihafa ary antsoina mpianatra ny ivelany mihitsy eto amintsika saingy tsy tohana ny fanjakana izy ireny. Eo ihany koa ireo sindika namola vola sosikevitra anarenana ny sehatry ny fanabeazana tsy homen-danja ka miandry fanapa-kevitry ny filakevitry ny minisitra hatramin'izao. Tsy lara-pahamehana amin'ny fitondrana Rajoelina ny singa fototry ny fampandrosoana eto amintsika dia ny fampianarana. Dia izay ihany koa no hoentsika amin'ny sendvetivety ao anaty doka fohy. Aza misaraka aminay ary. UPRIM, Université privée de Madagascar. La formation à distance de l'UPRIM, pratique, fiable, efficace. Étudiez à votre rythme, où que vous soyez et quand vous voulez.
Vous êtes en quête d'une promotion professionnelle? Vous êtes fonctionnaire visant un reclassement? Vous pouvez travailler et étudier en même temps pour viser votre diplôme à travers le téléenseignement de l'UPRIM. Licence, Master 1 et Master 2. Habilité par l'État jusqu'à la 5e année et reconnu par la fonction publique jusqu'à catégorie 8. Encadrement innovant via une plateforme numérique permettant un regroupement en ligne avec interaction. Droit, communication, gestion et management, commerce et marketing. Alors, partout où vous êtes, étudiez depuis chez vous. Rejoignez la formation à distance de l'UPRIM. Inscrivez-vous à l'UPRIM la plus proche de chez vous. L'inscription peut se faire également à distance. Contact 020 85 215 03 034 11 215 08. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Tsika miara-miketrika ilay ho avy mamiratra. Miara-manorina, mamorina, tsy hijanona intsony. Satria efa hainao fa tsika tanora no tompony. Ndao ifandray hitady inspiraka vaovao hanoratra ilay pejy vaovao mety amintsika. Afaka mamorina, maneho ny maizy atsika. Efa aty amintsika zao ny baolina. Tsisy anakantsika satria isika iray mifandray miara-manokatra lalana vaovao. Ka tonga ilay fotoana zao dia zao ndao falera. Thelma miova ho Yes. Mamenina ny arabatra ny tongo-klasia tongovavy tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao amin'ity ala ity. Mitoka-monina ny distrikany Mandritsara vokatra ny fahasimban'ny lalam-pirenena faharoa amby 30 amin'izao fotoana izao. Maro ny olana terak'izay amin'ny fiainam-bahoaka raha tsy ilaza afa-tsy ny famoaham-bokatra. Eo anatrehan'izay ny antso ny anamboarana ny lalana miazo ny any an-toerana ny zanaka ny distrika. Monina eto Andrenivohitra tamin'ity androan'ity Gabin Eloa. Distrika midadasika indrindra amin'ireo distrika 7 mandrafitra ny faritra Sofia i Mandritsara izay ahitana komina 720. Ankoatra ny amaroan'ny olona manan-karena ihany koa ny distrikiny Mandritsara. Hitany avokoa ny voly fihinana, ny voly fanondrana, ny voly fanodina. Vokatra an-tanety sy ankibon'ny tany ihany koa. Misedra olana nefa ny tantsaha amin'ny famoahana ireo vokatra noho ny aratsy ny lalana. Potika nandritra ny taona maromaro ny fanesy fa indrindra ny fotoam-pahavaratra toy izao ny lalam-pirenena faharoa amby 30 izay mampitohy ny Antsohihy sy Befandrianavaratra ary Mandritsara. Mangataka ny anamboarana io lalana io ny filohan'ny fikambanana zanak'ampielezana Mandritsara na ny fizama eto Antananarivo. Ny vokatra mampiavaka distrikiny Mandritsara marobe, ohatra amin'izany ny omby, ny vary, ny fary, ny lavany, nefa ny olana ny resaka lalana. Ny lalana amin'izao tapaka. Raha natao tao anatin'ny 12 ora zany Mandritsara Antsohihy taloha, amin'izao 2 alina mandry amin'ny lalana ny vahoaka. Koa miantso anareo fitondra fanjakana mba hijery ny lalana. Amafisineko ny fanamboarana lalana RN32 bis zay mampitohy Mandritsara Andilamena satria sody any zany no avitana aingengana koa raha sarotra aminareo ny anamboatra RN32. Tena enclavé ny distrikiny Mandritsara amin'ny fatapahany lalana zao. Mikatso ihany koa ny fampandehanany raharaha ampanjakana any amin'ny distrikiny Mandritsara. Vokatra tsy fisiany lehibe ny distrika nandritra ny 7 volana izay. Nateo aza ny fanambarana fiantraikany izany izay nataon'ireo sojabe any an-toerana. Tsy mbola voatendry ny olona isahana anio andraikitra io hatramin'izao. Manoloan'izany, nanamafy ny fanerana ho an'ny tompona andraikitra isan'ambaratonga voakasika ihany koa ny zanaka Mandritsara monina eto Antananarivo. Tena anaovana antsoavo ho an'ny fitondram-panjakana koa izy io. Maro ny raharaham-panjakana tsy mandeha any amin'ny distrikiny Mandritsara noho ny fahabangan'ny toeran'ny lehiben'ny distrika io.
efa nampaneny lakolosy moa vepanina tamin'ny vabangany draine iny moa zany iraisany faritra Sofia Ray Manontolo ny DRS koa am'izao tsy misy mba jerenare tompoko ny faritra Sofia indrindra fa distrikny Mandritsara tsisy lehibe ny distrika tsisy pitarika io araka ny fomba fiteny zany ny biby raha tsisy lohany tsy mandeha mba tenyreo fa tena banga ny toeran'ny chef district ao Mandritsara. Raha ho an'ny Mandritsara tsy maintsy mandalo amin'ny lalam-pirenena fahenina izay mampimenomenona ny mpampiasa azy koa ankehitriny. Ity farany izay olana hitambara ny faritra Sofia Manontolo. Tsy ny lalana ihany ny olana amin'iny faritra iny fa betsaka ihany koa ireo zavatra tsy mandeha amin'ny laoniny amin'izao. Banga hatramin'ny volana Jolay 2024 ny toerany talimpatry ny fanabeazan'ny pirenena ary tsy manana talimpatry ny fahasalamam-bahoaka tato anaty ray volana ihany koa ny faritra Sofia. Tsy misy vola ny kitapom-bolany commune Ambonivohitra Betsinjaka district Antoliara faharoa faritra Atsimo andrefana amin'izao fotoana izao. Maro ny fanarenana tokony atao raha ny fanazavana ka ny vola avy amin'ny ben'ny tanàna vaovao madiodio no nanatanterahany izay vita. Kolotoliara. Tsy misy vola ny kitapom-bolany commune Ambanivohitra Betsinjaka district Antoliara faharoa faritra Atsimo andrefana. Maro nefa ny fanarenana tokony atao amin'ny commune io raha ny fanazavana ka ny vola avy amin'ny ben'ny tanàna vaovao madiodio aloha no anatanterahana izany hatreto. Ny zavatra hitako sy tsapako eto tsy nisy vola ity commune ity raha vo nanontany zao ny TC9 na ny trésorier fa garde caisse no ato na ireo précepteur zay mpikirakira vola nanontaniako dia tsisy vola ny commune voatero ny volako amin'ny ambatako no anodinako ity commune ity izay nividianako ticket na quittance satria io no ahitana ny fidiram-bola ny commune dia ny boky enregistrement mba ahitana ny vola miditra sy miboaka eto. Manoloana izany dia tsy zarizary ny commune raha ny fanazavana trano, tsy misy hidiny ny varavarana sasany, simba ny tafitrano, tsy miloko ny trano, etsy andaniny, ny tsy fisian'ny fitaovana toy ny latabatra sy seza. Ity birao ny commune ity araka ny fijereva azy hitatsika zao io tsisy manjary na ny birao tsy mihidy na fenetra na varavana dia eto koa niala ny tôly ny tafon'io commune to aloko aza anatiny de roapolo mahery zay araka fahitako azy dia tsy nisy raha manjary eto na latabatra tsy anananay na seza tsy anananay tsy zarizary aza ato. Araka izany dia miantso ny malala-tanana ny ben'ny tanàna ny commune Betsinjaka anampy azy amin'ny fampiodinana ny commune. Avy any Betsinjaka dia hiazo any Mahajanga vetivetsika. Isan'ny fikambanana manana ny mahizy azy ao Mahajanga ny AGBM na ny Association Gaz Boeny Miaradi izay tarihany filopany orinasa izay mitsinjo manokana ireo mpikambana ao aminy. Omaly tolakandro no nataony fionana voalohany tamin'ity taona ity niarahana tamin'ireo mpikambana rehetra. Anja Robert Kolomajanga. Efa natratra eninjato sahady ireo mpikambana eo anivon'ny AGBM na ny Association Gaz Boeny Miaradi eto Mahajanga izay tarihan'ny président Assi magnano raha tsara. Fikambanana tsy manao politika fa mifantoka tanteraka amin'ny asa sosialy indrindra eo amin'ny tombotsoa ho an'ireo mpikambana ao aminy. Isan'ny teny filamatra raha teo ho an'ny AGBM Mahajanga tanànantsika jiaby. Ny AGBM moa zany efa nisy ny TGBM dia nisy ny fanovana kely novana moa izy io AGBM satria be da be ny etaetan'ireo mpikambana maniry ny tohizany ny association teo aloha ka nandroany moa zany ny tenako filoam-panorona tapa-kevitra fa hanoy ny asa soa eto amin'ny faritry ny Mahajanga Boeny indrindrandrindra navoazina izy io namory ny mpikambana rehetrarehetra nandroany. Ny zavatra mampiavaka ny AGBM moa zany amin'ity be da be ny tombotsoa azo ao anatiny ny AGBM ity satria ho anao orinasa zahay zany hoe ireo mpikambana zany
hoisy ny zavatra mba hitadiavandreo vola hifanampiana amin'ireo mpikambana. Ity araka izany no fotoana voalohany nivorian'ireo mpikambana eo anivon'ny AGBM tamin'ity taona 2024 ity, fotoana izay nampahafantarana ireo membre des bureaux ny zarana ihany koa ny t-shirt sy ny karatra maha-mpikambana. Efa hita taratra sahady araka izany ny mahazava-dehibe ny fidirana ho mpikambana eo anivon'ny AGBM. Tonga nakaniditra ato zany dia mafaly be naka zany le fikambanana AGBM atiky. Tena fikambanana vohijoro fa nefa izy hitako fa mahafinaritra be naka. Dia manentana namako jiaby zay mbola tsy tafiditra ato zany mba hiditra amin'ny AGBM fa mahafinaritra ato. Tena tsara be amin'ny président Asi AGBM. 2 ariary isaky ny 3 volana ihany ny latsakemboka efen'ny mpikambana eo anivon'ny AGBM eto Mahajanga. Ka raha misy ny famangina atao amina mpikambana dia i président Asi filompanorona ny AGBM no manome ray hetsy ariary akoatra ny vola alohan'ny fikambanana amin'ny famangina io. Fikambanana izay tsy mifidy saranga, tsy manavaka foko, tsy manavaka ihany koa na foko tany aiza afaka miditra ao anatin'ny AGBM. Maître Alphonse, izy ny vice président ny AGBM, ao an-trano moa zany pour le moment ny antonony fa mbola mijery toerana moa zany za io anaovana le bureau. Tsy hanavana olona moa zany miditra anaty fikambanana AGBM ary tsy mifidy foko. Izay moa zany zao misy eo amin'ny 600 mahery ny zay rehetrarehetra ato amin'ny AGBM voanjoro zao. Fanentana moa zany manentana ampon'ny Mahajanga izay niliana mazoto dia hiditra ato amin'ny fikambanana misokatra amin'ny varavarana amin'ny vahoakan'ny Mahajanga rehetrarehetra tsy ankanavaka. Ny AGBM na ny association Gasy Boeny Miarady izay tarihan'ny filompanorona Andriamatoa Asi dia fikambanana mitsinjo ny mpikambana ao amin'ny tanteraka. Ka raha antsika eto Mahajanga dia tsy mialin-drafy ny AGBM. Raisina tanandroa ianao raha manaraka tsara ny fitsipika amin'ny feny fikambanana. Tongava ary. Eltaran'ireo mpiasa misehatra amin'ny agence de sécurité fa tsy misitraka ny zony arak'asa amin'izao fotoana izao raha ny zava-misy. Tsy manana ny contrat de travail na ny fifanarahana arak'asa eo am-pelantanana izy ireo ka miatrika ny miaritra ny antsojay ataon'ny mpampiasa. Tsy mifanaraka amin'ny karama farany ambany napetraky ny fitondram-panjakana ihany koa ny karama amin'izao fotoana izao ary tsy mifanaraka amin'ny asa atao ihany koa ny tambin-karama. Maro ankilany ny risika amin'ity asa ity indrindra amin'izao fotoana izao. Andao arahantsika ny fanampanazavana mahakasika izay. Tena risika be mihitsy zany le agent de sécurité satria zavatra ambenanao tena valera be mihitsy. Nefa ny tambin-karamanao tena tsy mifanahitra amin'izay mihitsy. Zany hoe raha misy frikla zany ny zavatra ray amin'ireo mety tena na dia miasa folo taona ao ary angamba ianao tena tsy mahasola le zavatra ohatra hoe very eo. Zany tokony mba atao araka ny hoe zao ny asan'le sécurité dia tokony mba hoe atao fanahaka an'izay koa le salaire de base fa le salaire de base zany tena ambany mihitsy. Contrat tena tsy meny zareo mihitsy donc afaka mandra minty sy mandroaka zany zareo satria zay tsy manana contrat dia tsy manana zo hiady any amin'ny inspection de travail zay satria tsy manana contrat. Tokony tsy ho ambanina aloha zany le sécurité voalohany indrindra satria le sécurité no mampiroborobo ny société anao donc tokony mba omena ny karama zay tokony sahaza azy zany izy dia en plus zay tokony mba hoe omena le contrat n'olona satria zo ampiasa mitaky ny contrat. Manjaka ny sito mahery sy ny fandrobana ao Mahajanga tapin-tanàna tato ato ary eny amin'ireo faritra misy lalan-dratso no isany fanararaotan'ireo jiolahy. Maro ny lasibatra ka nisy ny velam-pandrika natao ka sarona ny tambazotra ny jiolahy tany antoerana. Anja Robert Mahajanga. Miapotika andro amanalina ireo lalana eto tapin-tanàna ny Mahajanga ka voatery mandeha moramora ny fiara na ny moto ka eo no fotoana nararaotan'ireo jiolahy ny asa fanendahana, fandrobana sy ny sintomahery maro samihafa. Maromaro araka izany ny fitarainana tamin'iny herinandro iny ka niroso tamin'ny velam-pandrika ny polisy pirenena ka nahatratrarana ireo tambazotra ny jiolahy isan'ny mpandroba eto tapin-tanàna ny Mahajanga. Anakienina zany ny voasambotra tao amin'io aksany tsara mandroso io miainga aty amin'ny total aty jusqu'à hatrany amin'ny Pont Blanc any. Enina ny voasambotra hoy ny zandriny indrindra dia 5 taona. Ny anankiray amin'ireo enina reo dia efa mpamerikeloka amin'io resaka fanaovana ny aripôsy io zany. Ireto zany dia azo lazaina amin'le hoe fikambanany jiolahy manao aripôsy sy mandroba eny amin'ny faritra tsara mandroso iny. Ny vokatra faharoa dia
ao amabibikely ao a misy an'ity tovolahy kely ty 3 taona monjy efa inefatra nigiatra tamin'io resaka fanendahana io nampitaraina manodidina ihany koa izy a dia nandraisanay andraikitra avy hatrany ka io a hitanareo io ny vokatra fahatelo a dia makasika fanendahana ihany teny amin'ny aksa ery akaikin'ny galana manjary so eny nisy fotoana koa teo dia eo manko misy lalana somary ratsy am'le fotoana miditra amin'ny lalan-dratsy iny zany a ny fiara manaroatra ireo jolahy nametrahana olona moa teny mazava loatra nisaka koa le jolahy nisaka arak'izay koa lay fanapahan-kevitra anay a fandraisana andraikitra voasambotra tao akaikin'ny pont-fitime tao ny anankiroa zay teo ampanaovana mihitsy ny asa ratsiny ny firavaka ny finday ny poketra ireo no tena robany ireo jolahy ary milefa ny anaty tanàna izy ireo rehefa avy manendaka na mpandeha tongotra io na olona ambony moto na ambonina fiara ny tsikaritra dia miatanora trany ireo jolahy mpanao sintomahery ireo eto Mahajanga ka anairana trany ny ray aman-dreny ny amin'ny fanaraha-masony zanany sy ireo olona hifaneraserahany eny anivon'ny fiarahamonina eny natolotra amin'ny fampanoavana izy 13 mirahalahy ireto taorian'ny fampitorana nataon'ny polisy pirenena dia izay ihany koa no hoentsika miampita ao anatin'ny maresaka iraisam-pirenena vetivety nametra-pialan'androany ny filohan'ny pirenena romanianina noho ny tsikera mivaivay mikasika ny fikifirany fahefana taorian'ny fifidianana filohan'ny pirenena ny volana desambra lasa teo ny fifidianana tany an-toerana izay nofoanana noho ny tsy fatombanana samihafa ka nandraisan'ny fanapahan-kevitra anoho ny fitantanana mandra-pisiny ny filoha vaovao amin'ny fifidianana izay kasaina tao ny volana me fanapahan-kevitra izay nitarika fidinana an-dalambe sy savorivory politika ka antony fametram-pialany tsy hatongavana amin'ny krizy raha ny fanazavany hatreto mbola nangina ny kandida nandresy tamin'ny fifidianana nofoanana izay voaroroana azotoana tsy ara-dalàna nandritra ny fampelezan-kevitra dia izay ihany koa no entina manakatona ny fampahalalam-baovao amin'ity alety naiza naiza misy anao hankasitrany ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany mandrapitafa tombokilasy tombovavy elo matoboka Elmondes est sur un résultat exceptionnel. Faites confiance à Elmondes. Vous a présenté Mivabo. Partout où vous êtes, étudiez depuis chez vous. Rejoignez la formation à distance de l'UPRIM, Université privée de Madagascar. Avec Yes, c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.